mianatra eo tongotrao. Emisaucanao Jesu malalo chachizao futona mamizao yanaranai antunguchao izahai izai pianachao kuambitenenare Jesu malalo izahai iainucharanao kahirote nyavyamina itwechapechakawampunaya kuambitenenare Jesu malalo izahai iainucharanao kahirote nyavyamina itwechapechakawampunaya irote nyavyamina itwechapechakawampunaya. Tonga indray ny fotoana ny zaza-minono enotsika lesona indray eny ary efa vonina tsara daholo ve ny ankizy kely le zaza-minono kely efa mahay tsenjery efa mahay lesona andao ary tsika ifampiarahaba indray ao aorianan'isa telo isa roa telo manaona falita faona raha vo mahitanao manaona enao manaona tompoko salama tsara daholo ve vonay lesona tsara ve nareo e andao ary tonga de atombokontsika ny lesona voalohany. Manasitrana zazavavy iray I Jesosy tsy anjery mangataka ho mba ho salamany ianao. Bravo! Efa malesina daholo le zaza-minono kely de le zoko koa efa manaraka daholo fa efa mahay. Te antenke aferitsika andray nge le tantara efa hainy ankizy kely rehetrarehetra nge tantarany Jairo. I Jairo le rangaha tao amin'ny tempolo izy tamin'ity fotoana ity fa reraka be ny sany fa nalahelo izy fa marary ny zanany any an-trano. Io le zazavavy kely malahelo Jairo fa marary manahoana izy io sisy tamin'ny mamany. Misy Jesosy any. Jesosy mahay zavatra be Jesosy mahay manasitra na andeha tady an Jesosy aiza moa zao sa Jesosy zay tsy maintsy mahita an Jesosy androany. Jesosy miresaka amin'ny olona falifaly tsikitsiky izy miresaka amin'ny olona be dia be andeha ao amin'ny Jesosy de niresaka tamin'ny Jesosy izy de ahoana ozy izy zay mihitsy afa maly le zazakely andao izy ho any an-tranonay fa marary ozy izy le zazakeliko any an-tranonay le zazakeliko marary Jesosy andao any azafady tompoko andao mo ho any an-tranonay. Rehefa teny an-dalana iny le mpanampiny Jairo iny ary ny teneny zao eny zay mihitsy hoe maty le zazakely fa aza elinkelena hono Jesosy. Way te ozy Jesosy hoe ozy Jairo way fa ahoana maty izy de ozy Jesosy hoe aza malahelo Jairo fa andaotsika ho any. De lasa zareo nandeha nakany an-trano. Maninona ny olona zandraka izy
mitomany fa malahelo fa matony zazakely dia mitomany o zareo oay mampalahelo dozy Jesosy aza nitomany fa andaotsika taotserevantsika zazakely io zao le mamalizy zazakely koa malahelo dia tomany tao amin'le trano amin'izay zareo ina atao le zazakely matory ohatra matory izy fa maty ke izy fa tsy metsaka tsony ke le zazakely raisy Jesosy ny tanany dia ina teneny Jesosy zay mahay tantara rakizy hozy Jesosy ry zazavavy mitsangana dia niratra le zazakely niratra masiny iny izy fa mipetraka dia nitsiky tamin'i Jesosy izy fa faly be dia nitsiky taminazy koa Jesosy sitranin'i Jesosy le zazakely faly be rakizy tatany sy mamany dia ozy izy misaotra Jesosy fa sitrana ny zanakay fa velandray le zazakelynay Jesosy misaotra Jesosy fa tianay ianao tsara fanahy rakizy Jesosy tia namana izy tia ny olona rehetrarehetra Jesosy manampy ny olona rehetrarehetra Jesosy tsika koa rakizy dia afaka manampy ny olona rehetra ihany koa afaka mandeha mamangy an'ireny olona marary ireny ankehtsika dia safosafona ange le marary safosafona izy dia omena teny izy hoe sitrana soa ianao dia rehefa sitrana izy dia mahay misaotra ity zao le zazakely nisaotra ny Jesosy dia itsika ihany koa tokony mahay misaotra ny Jesosy amin'ny zavatra rehetra ataony amintsika dia mila mandeha mijery an'ireny marary ireny koa ankehtsika dia mikarakara ny marary dia mivavaka ao anazy dia atao hoe Jesosy sitrano io marary io zay mahay lesona ny ankizy rehetra mino rakizy fa isika rehetrarehetra ireo dia hanome teny mahafinaritra mahay mitsika amin'ny olona rehetrarehetra hitondra fahasitranana amin'ny olona rehetrarehetra amin'ity sapaty ity dia amin'ny fotoana rehetrarehetra hivelomantsika tsara be ny lesona mino fa ampiatra ny ankizy rehetra dia andao ara-faranantsika averina ry lesona voalohany manasitrana zazavavy iray i Jesosy tsy anjery mangataka mba ho salamany ianao mino fa antanteraka an'izany ny ankizy rehetrarehetra dia hisaotra ny Jesosy itsika amin'ny olona rehetra eny ary andehantsika hivavaka dia efa nao veloma rehefa aveo kambana ny tanana ahondrika ny loha akipy ny maso misaotra anao zay Jesosy fa ianao dia mahay manasitrana ny marary mahay mamelona ny maty misaotra satria tianay ianao ampianaro ihany koa izahay mba hitsiky sy hanampy ny namanay rehetra misaotra Jesosy malalo amen ao ary 1 2 3 dia mifanao veloma dia mifanao veloma amin'ny herindray zany efa lesona vaovao no ianarantsika dia mahaiza misaotra ny Jesosy rakizy mahaiza manampy ny namana veloma tompoko faly miarabantsika rehetra indray ry zazabodo amin'izao sabata fitsaharana izao isaorantsika Andriamanitra fa mikarakara antsika foana izy dia tehiriziny sika rehetra mba ho tratry ny sabata andao ary sika hiaraka hivavaka aloha isaotra azy akambana ny tanana ahondrika ny loha akipy ny maso Jesosy zokinay misaotra anao betsaka fa mikarakara anay mandrakariva ianao omenao sabata fitsaharana izay mba hiarahanay aminao
misaotra Jesosy io. Ampio izay rehetra mba ho zaza endry, hiaino tsara dia ho mpakatoa amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny lohateny tantarantsika androany dia hoe ry zatovo miarena. Ry zatovo miarena ao amin'ny lioka ny misy ny toko sy andininy izay ho ataontsika tsy anjery. Lioka toko 7:1-12. Antonge ho ataoko aloha dia rehefa avy eo isika rehetra miara-mamerina. Fa Andriamanitra mitsinjo ny olony. Avereny hoe fa Andriamanitra mitsinjo ny olony. Dia petraka tsara ary fa naraka amin'ny fandaharana isika. Nandeha nitety ny vohitra Jesosy. Nilaza tamin'ny olona momba an'Andriamanitra sady nanasitrana ny marary, nanaraka azy teny rehetra teny ny mpianana. Nisy olona sasany ihany koa naniry andresy ahita izay nataon'i Jesosy. Noho izany dia nisy vahoaka be nanaraka azy teny rehetra teny. Indray andro Jesosy dia tonga tao an-tanàna antsoina hoe Naina. Tamin'izany andro izany dia tanàna dia mifefy ary misy vavahady idirana sy voan'ny olona. Rehefa nizotra hoe ny ambavahadin'ny tanàna Jesosy dia nahita vahoaka nilandra trano vorona. Nisy zatovolahy iray maty ary nandehandevina amin'ny fasana ivelan'ny tanàna ry zareo. Nanaraka ireo nilanja azy ny reniny sy ny vahoaka maro. Reny Jesosy notomany ren'ilay zatovo, reny koa notomany vahoaka mpitondra tena ilay reny. Izany hoe efa maty ny vadiny ary ankehitriny dia maty ihany koa ny zanan'ilay tokana. Fantatry Jesosy avy hatrany ny antony nahatonga azy alahelo. Maty ny vadiny ary maty ihany koa ny zanan'lahy. Ka irery izy ankehitriny, tsy nanana na iza na iza nampy azy izy. Tsy misy mpitady vola amidy sakafo, tsy misy mpanampy azy raha sendra marary, tsy misy mpampahery azy na mpikarakara rehefa antitra izy rahatry izay. Nangoraka io reny Jesosy ary tianao zavatra anampiana azy. Nanantona moramora teo amin'ilay vehivavy izy. Rehefa nahita azy ny olona dia nijanona avokoa, nitsahatra ny tomanin'izy ireo. Dia nitangorona nanodidina an'i Jesosy ilay reny foto-dranomaso izy ireo. Inona ary izao no nataon'i Jesosy hoy izy ireo nanontany tena. Inona no azony atao? Nitsiky tamin'ireo vehivavy Jesosy sady niteny malefaka hoe aza mitomany ary nanendry ny trano vorona izy. Rehefa hitan'ny olona nanao izany izy dia nibanjina azy avokoa izy rehetra. Inona indray ary izao no ataon'i Jesosy? Ary hoy Jesosy, ry zatovo, hoy izao aminao miarena. Azo antoka fa talanjonareo vahoaka nandrian'i Jesosy ny teny an'izany. Fantatry ny olona rehetra fa maty ilay zatovy ary ny olona maty tsy afana miarina. Rehefa niteny anefa Jesosy dia nipetraka ilay zatovy ary nanomboka niresaka. Natolotro Jesosy andreniny izy. Faly ve ilay reny? Eny tokoa, faly izy. Nitsahatra ny ranomasony ary nanomboka ny deran'Andriamanitra izy. Gaga ny olona nahita fahagagana izy ireo. Nety ho nitanaka vava mihitsy azy angamba. Ary Andriamanitra efa nitsinjo ny olona ho izy ireo ny hika. Tsy ela dia niverina tany an-tanàna avokoa ny rehetra. Feno fifaliana sy fahasambarana noho ny fitiavan'i Jesosy. Tena mahafinaritra ny fikarakaràn'Andriamanitra. Asaina manampy ny olona malahelo ihany koa isika. Rehefa mahita olona marary isika na olona matahotra na mandrery dia tian'i Jesosy ilazana teny mamy amin'izy ireny. Mihaino azy, mampahery azy ary mamina azy ihany koa. Afaka nitia azy tahaka ny nataon'i Jesosy isika. Rehefa manao izany ho an'ny hafa isika dia tahaka ny manao izany ho an'i Jesosy. Noho ny fahasavan'i Jesosy raikisy dia faly indrindra ny tenako miarahaba antsika tsirairay avy indray hiaraka eto isika hamerina ny lohahevitra fahadimy. Izany lohahevitra fahadimy izany dia mitondra ny lohateny hoe tafaraka indray. Tafaraka indray.
Araka ny mahazatra dia manana afatra tiana ho ampitaina ho azy sy ianao mandrakariva ange Andriamanitra ao anatin'izany lohahevitra izany. Manampy antsika tokoa raka izy Andriamanitra mba hahafahantsika mifanompo eo amin'ny fiainantsika. Ny andalan-teny izay natao tsy anjery na natao ho tadidiana nandritra ny herinandro dia hitantsika tao amin'ny Galatianina. Galatianina 4:9-10. Galatianina 4:9-10 manao hoe aoka isika hanao soa amin'ny olona rehetra indrindra amin'ny mpianakavy ny finoana. Rehefa narary ny ray aman-dreniny etan dia izy no nikarakara ny zandriny lahy kely mba hahafahany ireto ray aman-dreniny ireto maka aina. Nikarakara sakafo amin'ny zandriny izy ary nanampy azy tamin'ny fampirimana sy fanadiovana ny trano. Ianao koa veraka izy mba manampy ny hafa ao an-tokantrano ao. Ny tantarantsika an'io dia momba ny nataon'i Josefa ho an'ny fianakaviany. Rehefa avy any tany lavitra nandritra ny taona maro ary Jakoba dia niverina tany amin'ny tany Kanana, niaraka tamin'ny vadiny sy ny zanany 12. I Josefa no zanany alohan'ilay faralahy ary izy no tiany rainy indrindra. Nanjary nakala ny Josefa nge ireo rahalainy noho izany ka tapa-kevitra nivarotra azy ampividy andevo izay handeha ho any Egipta raka izy. Nahatoky mandrakariva an'Andriamanitra nefa i Josefa tany Egipta. Na dia rehefa nisy zava-tsarotra niseho taminy azy, nanampy azy tokoa Andriamanitra ka noho ny fakany dia tonga gouvernoura nge izy. Rehefa nisy mosary teo amin'izany tany rehetra izany dia nandefa ny zanany 10 ho any Egipta Jakoba mba hitady sakafo. I Josefa no niandraikitra ny sakafo tamin'izany. Tsy fantatr'ireo rahalahiny mihitsy hoe Josefa io, fa i Josefa kosa nahalala azy ireo ary noho ny farany dia nampahafantariny azy ireo ihany fa izy ange ny Josefa. Nolazainy azy fa efa navela ny eloko izy ireo tamin'ny varotany azy ho andevo. Nanome toky izy fa hikarakara ny fianakaviany manontolo. Koa dia niverina tany amin'ny tany Kanana ireto rahalainy ireto hitondra izany vaovao mahafaly izany. Nafinaritra tokoa ny dia feno sakafo ny saretiny, nahazo akanjo vaovao sy vola tany amin'ny Josefa izy ireo. Nanana mpondra maro koa izy izay nampitondrana fanomezana petraka ho andray ary nahazo fanasana manokana avy amin'ny Farao izy ireo mba ho tonga sy honina any Egipta. Nampanantena i Josefa fa tsy orin-tsakafo ny fianakaviany mandrapatapitra izany mosary izany. Rehefa tonga tany an-trano izy ireo dia nitantara tamin'i Jakoba rainy fa vao tsy mampino ange izany ho Jakoba. Velona ve Josefa ilay zanany lahy tiany indrindra? Tsy maty ve Josefa ary be finoana nandritra izay taona maro izay? Marina ve fa velona tokoa Josefa? Tonga gouvernoura mihitsy ve izy? Tantarao amiko indray hoe izany raka izy nataon'i Jakoba. Farany dia niainga ho any Egipta i Jakoba sy ny fianakaviany. I Jakoba, ny zanany, ny vinantony, ny zafikeliny, nandeha avokoa izy rehetra. Ny sasany faly nitaingina ilay sarety avy any amin'ny Farao. Ny zanako Jakoba kosa nandeha teo amin'ny ilany sarety, nitaingina ireo ampondra izay nahafatifaty ny Farao. Lavitra dia lavitra ny dia saingy nanakoanina betsaka izy ireo teny an-dalana. Ny hira mandrakariva tao am-pony ange Jakoba teny an-dalana raka izy. Tena hahita ny Josefa zanany marina tokoa izany izy. Nentin'ireo mpanompo tao an-tranon'i Josefa ilay vaovao mahafaly. Efa ho tonga eo ny fianakavianao hoy izy ireo. Ainganary atao vonona ny kalesiko hoy Josefa nibaiko an'ireo mpanompo. Nasainy nandeha aingana dia aingana arak'izay tratran'ireo soavaliny fa maika nahita ny rainy izy. Rehefa tonga teo amin'izay nisy ny rainy Josefa dia niazakazaka nakeo amin'ny Jakoba ary namehana azy, niarany tomany izy ireo noho ny hafaliany. Tsy ela taorin'izay dia nentin'i Josefa ny dimy tamin'ireo rahalainy mba hiditra ho andapa eo amin'ny Farao. Inona ny azo anareo? Hoy ange Farao tamin'izy ireo mpiandry ondry izahay, ho sisin'ny rahalany Josefa.
afaka mipetraka ny gosena ireo rahalahinao mifarao tamin'i Josefa. Ao ny tsara indrindra amin'ny taniko ary ho karaha maiko koa ireo rahalahinao mba hikarakara ny biby fiobiko raha tian'izy ireo izany. Dia nentin'i Josefa mba hiaona tamin'ny Farao kongeny rainy. Nitsotra anao ny Farao, ilay mpanjaka maherin'i Egypta i Jakoba dia ilay lehilahin'Andriamanitra. Rehefa izay dia niara-nonina tamin'ny fianakaviany tao Egypta nandritra ny 17 taona i Jakoba ary maty izy avy eo. Mba fantatrareo moa 17 taona izy vao maty. Nanomboka nitebiteby ireo rahalahin'i Josefa. Efa maty mantsy izao ny rain'izy ireo. Inona ary no ataon'i Josefa? Hamaly faty azy ireo noho ny zavatra ratsy nataon'izy ireo ve? Tapa-kevitra ve izy ireo fa handefa hafatra ho any amin'i Josefa? Talohan'ny nahafatesany raintsika dia nilaza izy fa tiana raha mamela anay ianao noho ny ratsy efa nataonay taminao. Izany ange no hafatra nalefan'izy ireo tany amin'i Josefa. Ianareo ny saina nisy ratsy ahy ho Josefa namaly, fa Andriamanitra kosa nanao izany ho soa. Navelan'isy eo izany mba hahafahako manampy anareo rehetra. Inona no navelan'Andriamanitra isy mba hanampianao hanompo ny fianakavianao? Mety tsy ho tompon'andraikitra ao amin'ny fitondram-panjakana ao amin'ny firenena angamby ianao? Mety tsy hamonjy ny fianakavianao mosary mihitsy? Saingy anisan'ny ankonana iray ianao. Inona no azonao atao mba hanampiana ireo olona miara-miaina aminao rakizy sy hanehoanao fitiavana nisy ireo? Inona no azonao atao mba hanompoana koa ireo mpianakavin'ny finoanao? Fa izao manampy an'Andriamanitra ne, miara-miasa amin'Andriamanitra tokoa isika raha manatanteraka izany. Ary Andriamanitra dia manampy azy ianao amin'ny fanompoana ny ankonantsika. Indray izahay tafiaraka aminao Ritanora Mantoanto 12 taona sy 14 taona amin'izao fotoana izao. Miarabany zoky ny zandry ny ray aman-dreny ihany koa. Lesona faha-5 ny anarantsika izay mitondra lohateny hoe maneke. Ary ny andininy izay novidiana mba ho atao tsenjery dia ny Hebreo 13:7. Tsarovo ny mpitondra anareo izay efa nitoro ny tenin'Andriamanitra taminareo. Heverony ny efaran'ny fiainany ka rao ny finoany. Fa mialohan'izay dia andeha hiverenantsika kely ilay lesona izay nianarantsika tamin'ny herinandro dia ny amin'ny tantarany Jesosy ilay mpisorona be antsika. Ao amin'ny hevitra masina indrindra Jesosy ankehitriny manao fifonana ho aiso ho anao. Ianao ve efa mba nisaintsaina ny amin'izany asany Jesosy izany? Misaintsaina ny amin'ny fiverenany ve ianao? Ireo kristianina tamin'ny taona 1729 dia nandalo fady soam-panantenana goavana mihitsy rehefa tsy tonga teto an-tany Jesosy tamin'ny fotoana nieritreretin'ny zareo io. Kanefa tsy kivy izy satria izany fomba izany noentin'Andriamanitra nanadiovana ny fiangonana ihany koa tamin'izany vanim-potoana izany. Fa amin'izao fotoana izao ihany koa dia ilaina isika mahery mandrakariva eo am-piandrasana ny fiverenan'i Jesosy na ho ela na ho haingana izany. Dia izay indrindra no hidirantsika amin'ilay lesona manaraka hoe maneke. Eo amin'ny lalana izay izorantsika, eo amin'ny fotoana izay hiandrasantsika ny fiverenan'i Jesosy dia misy torolalana be dia be mandalo eo amin'ny fiainantsika. Nisy lehilahy anankiray nandeha fiara izy. Dia todi-sampanana anankiray izy dia nanontany polisy izay nijoro teo hoe aiza ny lalana. Dia hoy ilay polisy namaly azy hoe samy mety avokoa ireo lalana roa ireo fa ity lalana ity akaikikaiky fa ratsy ny lalana. Iry lalana indray lavitra fa tsara ny lalana. Fa izaho manoro-hevitra anao mandehana amin'ilay lalana tsara kanefa lavitra fa ho tonga ianao. Dia rehefa nandinika teo ilay lehilahy izay nitondra fiara dia nanapa-kevitra izy hoe izaho mbola maika tsy handeha amin'ny lalana lavitra iny fa aleoko mandeha amin'ity lalana akaiky ity dia vetivety dia tonga. Rehefa nandeha izy dia taony lamima ihany ny dito eo am-piandohana. Rehefa tao ampovoany tao anefany dia ny ratsy tokoa ny lalana. Misy ny lavadavaka, misy ny vato be ny ampovoan-dalana. Dia nahatsiaro izy hoe tena ity tokoa ilay nitenen'ilay polisy
kanefa efa nizotra ny diany dia tsy te hiverin-dalana ntsony izy nahita namana ihany izy teny an-dalana nanoro hevitra azy hoe mandehana miverina fa taraiky ihany ianao fa ndana miverina dia mandeha amin'ilay lalana tsara kanefa tsy nahoana izany torohevitra izany fa nizorany ihany ny lalana rehefa hitany tao anatin'ny filazany toetrandro ny omaliny iny fa ho ratsy ny andro ary ho avy ny orana kanefa nieritreritra izy fa ho tonga alohany amin'ny tanjony mialohan'ny avian'ny orana kanefa tsy izay no nitranga fa rehefa nandrosindroso kely izy dia avy tokoa ny orana tamin'izay fotoana izay toa tsy hitany intsony izay lalako diavina satria avy be ny orana nefa ny lalana feno lavaka rehefa nitotona tao anaty lavaka izy dia inona ny zavatra nisy vaky ihany koa ny kodiaran'ny fiara izay nentiny ary teo izy dia tena kivy mihitsiny dia nosoloany aingana izany ary niverina tao anaty tomobila izy kanefa efa kotsa tanteraka izy tamin'izay fotoana izay ary teo izy ny tena natsapa hoe aleo ihany arak'izay azo atao dia miaino ny torohevitry ny hafa dia izay mihitsy ny lesona ho antsika eo amin'ny fiainantsika ary tanora mantoanto amin'ny mahatanorana dia maro ny torohevitra izay mandalo eo amin'ny manodidina anareo mety hoe ny ray aman-dreny ny zoky ny mpampianatra ny any am-piangonana be dia be ny torohevitra izay omeny ireny olona izay efa nandalo teo amin'ny taonanareo ireny kanefa indraindray isika amin'ny mahatanorantsika dia te hanao fanandramana manokana ho an'ny tenantsika dia tsy mety miaino ireny fananarana ataon'ny hafa ireny kanefa matoa nataon'Andriamanitra manodidina antsika ireny olona ireny dia mba hamora ny lalantsika hanoro hevitra antsika hamora ny lalantsika mba hahatongavantsika amin'ny tanjontsika na ho amin'ny fiainana eto an-tany izany na ho amin'ny fiainana any an-danitra no antony isin'ireny olona ireny manodidina antsika ny fianonan'ny hevitry ny hafa dia tsy zavatra moramora akory fa ilaina fanetretena goavana izany ilaintsika ny manaiky ny hafa ny manana fanetretena ary izany dia toe-tsaina izay mila angatahantsika amin'Andriamanitra ny fanahy masina dia nomeny Jesosy antsika fony izy niakatra ho any an-danitra nomena antsika ny fanahy masina mba hitari-dalana antsika sy ahatonga antsika anaiky izay sitrapon'Andriamanitra dia ilaintsika ary ny mangataka ny fanahy masina isan'andro mba hitarika antsika hanome antsika ny fanetretena mba hahafahantsika mizotra amin'ny sitrapon'Andriamanitra ireo izay manetry teny eo anatrehan'Andriamanitra sy ny hafa no tonga mpanefy ny tantara sy olo-malaza ny fanjakan'Andriamanitra tianao ve ny ho tonga olo-malaza ny fanjakan'Andriamanitra manekeny torolalana izay omeny manodidina anao rehefa hitanao fa tsara izany dia arao dia ekeo ihany koa ny torolalana izay omeny fanahy masina anao mandrakariva amin'ny alalan'ny fianaranao ny tenin'Andriamanitra izay no ahitanao ireo toromarika rehetra izay omeny tompo anao mba hizoranao ka raha ho avy tsy ela ny tompo dia ho vonona ianao hitsena azy eny amin'ny raha ho any lanitra ny tompo any hitahany tanora mantoanto rehetra ka anaiky ny fitarihany fanahy masina ny tanora rehetra dia mirary soare ho amin'ny fiarahantsika mianatra ho amin'ny manaraka indray velomadaholy tompoko dia manona ny fiadanan'ny tompo amintsika mpiaino ary koa isika izay mety hoe mijery amin'ny alalan'ny pejy Facebook ny radio Oasis manona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra ary manasa antsika hiaino hatramin'ny farany ny tenin'Andriamanitra izay ny anarantsika rofitintsika angalantsika lesona izy amin'ity anio ity toy izantsika ny tantaran'ny Estera ilay farany teo iny ilay hoe na dia ho faty ara dia tsy maninona mba ho famonjena ny hafa noho ny amin'i Jesosy noho ny amin'ireo zavatsoa dia na ho faty ary tsy maninona dia hotsika hoe raha izany no amin'ny ho tena tsy maninona tahaka ny Estera fa raha zavatra hafa dia maty antoka isika ny fandresen'ny Estera izay zany toyiny ayve nandresy Estera fa iza moa Estera Estera ilay vehivavy tsotra kely ilay vehivavy tao anatin'ny jiosy babo izany hoe andevo izany hoe olona tsintsinona akory kanefa na dia tsotra aza izy dia manana ny atsara-tarehany ty Estera ity ary izay koa irariana mba ho fiainanao ianao mety tsy dia anina akory mety tsy dia manao ahoana akory fa raha mba misy tsara iny aminao iny dia afaka miasa amin'ny alalan'iny atsarana kely eny aminao iny Andriamanitra
zao nolazain'ny estera toko fadimy rehefa antsika manohy azy le hoe fandreseny estera dia hoy ny mpanjaka taminy inona no angatanao ry estera vady ny mpanjaka ary inona ny tadiavinao fa na dia hatramin'ny antsasaky ny fanjakana aza dia omenanao zany. Zay ilay zavatra tsy nampozina ary zay ilay fandreseny estera. Raha ny tokony ho izy dia tsy afaka miditra ao amin'ny mpanjaka estera araka ny lalàna fa mety ho faty mihitsy na dia vady ny mpanjaka azy ianao. Kanefa mba ho famonjena ny fiangonana, mba ho famonjena ny hafa, mba ho famonjena ny tena dia niditra tao estera rehefa avy mivavaka sy ny fatianina. Eto aloha zany dia izingizinina averina mandrakariva fa tsy mandeha amin'ny herintsika sy ny fahaizantsika sy ny fahalalantsika isika fa mandeha satria nitariha amin'ny fanan'Andriamanitra hiditra tao amin'ny mpanjaka. Ary aza mandeha mihitsy ianao raha tsy efa hoe tsapanao fa mitarika anao Andriamanitra. Zay ihany ny fahombiazantsika. Dia niditra tao estera. Na ianao zany maty, na ianao mahazo valim-bavaka na mahazo valiny tsara ihany koa avy amin'ny mpanjaka. Dia teo no nandresy estera satria rehefa niditra estera dia hoy ny mpanjaka hoe inona ny angatanao e? Inona ny tadiavinao e? Fa na dia hatramin'ny antsasaky ny fanjakana aza dia omenanao. Tena tsy nampozina izany. Satria nahoana moa no zany ny tenin'ny mpanjaka. Satria ity mpanjaka ity dia nahita fa manana fahasahiana estera ao anatin'ilay atsara tarihany. Sa izy. Ary tsapa ny mpanjaka mihitsy hoe vehivavy tsara. Manana fahasahiana masina, manana fahasahiana tsara. Ilariako mba nananao koa zany. Fahasahiana masina, fahasahiana tsara. Fa indraindray dia sasa ratsy. Sasa amin'ny zavatra tsisy dikany. Tazan'ny mpanjaka teny amin'ny estera zany dia hoy izy hoe zay tadiavinao omenanao na dia ny antsasaky ny fanjakana azy. Zay ilay fandreseny estera. Noho izany maniry aho mba ho tohizantsika indray ny tantaran'ny estera ka ny fandreseny mba ho fandreseko sy ho fandresenao. Amen. Tsy fantatro hoe inona koa zany zao miandry anao io. Inona ilay zavatra mafimafy mety hahafaty anao mihitsy raha vao tsy tanteraka. Mety hanimba no avinao mihitsy raha vao tsy vita. Inona ilay izy? Voalohany indrindra mivavahalo, mifadia hanina, miantora amin'Andriamanitra. Rehefa vita zany dia manana fahasahiana. Fa tsika nge no mahatonga antsika tsy tafavoaka io dia tsika tsy sahy. Averika any amin'ny zavatra fahasahiana masina tsika tsy mba miroso. Amin'ny fahasahiana tsara tsika tsy mba mandefa mijanona eo. Fa amin'ny fahasahiana tsy ahoana tsisy dikany. Sasa ratsy isika. Dia eo tsy mahatafavoaka ninnininy tsika. Ohatrany hoe taraiky foana isika. Fa zao ryseha. Andao mba ho tahaka ny estera isika. Anina fahasahiana tsara, fahasahiana masina dia miroso tsy miteny hoe za ve moa zay inona, za zay estera kely ity babo andevo. Fa tsy mijery an'izany Andriamanitra fa mijery ny finoanao izy, mijery ny toetranao izy sy ny fahasahianao ihany koa. Dia aomby ianao, ho tafavoaka ianao ka na dia ny antsasaky ny fanjakana aza dia omena any estera. Ninona angatahany dia ho azony avokoa. Mba ho aminao zany fanandramany estera izany dia ho mpandresiko ianao. Iotra anao no mpandresy araka ny teny fikasana manome fotoana antsika indray ary fifaliana ilay Franco amin'ny famotinana ny lohahevitra ho amin'ny heriny. Marapresaka arse. Dia tonga indray eo amin'ny fotoana iarahantsika mamerina ny lesona Sekoly Sabata ny lehibe isika izay mbola amin'ny tontolo-kevitra ny lohahevitra momba ny amin'ny filazantsara ny Jaune no mbola iarahantsika mandinika ny lesona faha-5 zany no iarahantsika miandra indray androany izay mitondra ny lohateny ny fijoroana ho vavolombelon'ireo Samaritanina. Ny fijoroana ho vavolombelon'ireo Samaritanina. Miaraba antsika rehetra tafahoana somatsara fakahita indray tsika ampifaliana amin'ity fiarahantsika mianatra ny ten'Andriamanitra ity ny fahasoavan'Andriamanitra ny fiadanan'ny tompony ho anao mandrakariva ka mialohan'ny iarahantsika mandinika izany lesona izany dia hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay any an-danitra misaotranao indray izahay no izao fotoana
izao zay ahafahanay miaraka mianatra sy mandinika ny teninao andinika aloha hevitra manokana indray zay ka de mangataka anao mba amela ny eloka anadio anay ary aoka ny fanenao masina no arotsaka ao te-amponay sy izay miaino rehetra manaraka zao fandarana izao mba hatonga ny teninao hitondra fifaliana ary mba hanaovanay fanandramana zay mifanalify aminay amin'ny anarana Jesosy nangatana ny vavaka amen. Ny lesona fahadimy ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo Samaritana. Ny andinina tao tadina moa dia izay voasoratra amin'ny filazantsarany Jaona toko fahaefatra ka ny andininy faraiky amby efapolo ka hatramin'ny faharoa amby efapolo izay manao hoe ary maro koa no nino ny teniny ka nao tamin'ny ravehivavy hoe tsy noho ny filazanao ihany no inonay fa ny tenanay no mandre ka fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Fijoroana vavolombelona miezinezina farisen-dahatra miezinezina nataon'ireo Samaritana ponina tao Samaria izany teny izany fa iza moa ny Samaritana satria eo amin'ny filazantsara Jaona toko fahaefatra ny resantsika zany mikasika ny aonan Jesosy ny resaka ny fanaovan'i Jesosy tamin'ity vehivavy Samaritana teo amin'ny fatsakan'i Jakoba no resantsika de mipetraka amin'ny fanontaniana mba tsara ho fantatra ihany hoe fa iza moa ireo Samaritana. Ireo Samaritana dia nipetraka tao amin'ny tanàna atao hoe Samaria dia tanàna eo afovoan'ny Palestina izy io ary izy de malaza ho reny vodrin'ny fanjakany Israely. Tanàna zay novidiny Omri mpanjaka tamin'ny Samera izy io ary tamin'ny tompony taloha io no niavian'le anarana hoe Samaria. Hitantsika amin'ny mpanjaka voalohany toko fahinina ambin'ny folo ka eo amin'ny andininy fahatelo amby roapolo sy efatra amby roapolo no mikasika an'izany tantara izany. Tao amin'ny tao Samaria tao dia anisy ny tempoly tsampy satria ny tempona tao Samaria zany dia nisy andriamanin-kafa zay nivavahan'izy ireo. Ary tao ihany koa no toerana zay nanaovan'ny Elia sy Elisa fahagagana maro. Nanangana tempoly ireo Samaritana reo ka nampitoviany ny tempoly mitovy tany Jerosalema dia tsy nekeny jiosy zany toe-javatra zany ka tamin'ny taona 820 talohan'i Kristy dia ny mpanapaka jiosy anankiray atao hoe Jean Hirkanina no nandrotana izany tempoly naorony zareo Samaritana izany ka natonga olana izy io natonga disadisa izy io ary nanomboka teo dia tsy tsara fifandraisana intsony ny jiosy sy ny Samaritana ary zay fifankalana zay dia nitoy hatraty amin'ny andron'i Jesosy izay toe-javatra zay ka dia toy ny hoe fahavalo tsisy fampirarahana intsony teo amin'ny jiosy sy ny Samaritana dia zay no zavatra mitranga. Ny zavatra misy anefa ry mpiara-mianatra namana mandeha amin'ny fotoana ny zavatra rehetra ary tsika sendasendra fa inona no zavatra nitranga ao amin'ny filazantsarany Jaona toko fahaefatra no miseho ny tantara ny zavatra resantsika eto zany dia mizara telo. Ny voalohany ilay jiosy sy ny Samaritana. Ny faharoa nanaiky an Jesosy io tompo ilay vehivavy Samaritana ary fahatelo farany ny fijoroana vavolombelona zay nataon'ireo Samaritana. Ao amin'ny filazantsarany Jaona toko fahaefatra no andeha ho jerentsika ny tantara inona zavatra nitranga. Nisy somary nisy disadisa teo amin'ny mpianatra Jaona sy ny mpianatra Jesosy satria toa nahazo olona maro mpanaraka maro Jesosy ary ny somary nanomboka niena ny mpanaraka an Jaona ary dia tahitra ny mpianatra Jaona manao hoe nylay nahoana no mitombo ny mpanaraka an Jesosy ary mba hisoroana zany disadisa zany dia nanapa-kevitra Jesosy nandeha izy andeha ho an'ny Galilea mba hisoroana zany disadisa izany fifandonana dia nanapa-kevitra Jesosy andeha ho an'ny Galilea ary rehefa ho an'ny Galilea dia tsy maintsy tokony hamaky ao Samaria ianao tsy maintsy mamaky ao Samaria ary kanefa ny jiosy dia rehefa mandeha ho an'ny Galilea dia tsy maintsy manodidina mandeha lavitra raha toka anitsy fotsiny eo Samaria fa Jesosy tonga ny fotoana nanana iraka tsy maintsy notontosaina tao Samaria Jesosy. Ary zay ny zavatra mahafinaritra eo amin'ny andininy fahaefatra dia zao nolazainy hoe ary tsy maintsy mamaky any Samaria izy. Tena mazava ny ten'Andriamanitra tsy maintsy mamaky any Samaria Jesosy.
de zavatra nitranga teo zany dia lasa Jesosy ary efa atoandro ny andro tamin'izay fotoana izay ka tamin'ny tataovonan'iny indrindra dia tonga teo akaiky ny fatsakany Jakoba Jesosy ary tamin'ny fotoana io indrindra indro nisy vehivavy avy atsaka rano amin'ny mitataovona lay mafana indrindra tamin'ny fotoana io ny mpianatra dia lasa nandeha nitady sakafo satria sasatra izy ireo eo amin'ny andininy fahenina moa ahitantsika zany tantara zany ary ny andininy fafito ary nisy vehivavy Samaritana anankiray avy natsaka rano ty vehivavy ty mahagaga fa ny fatsakan'ny vehivavy namana rehetra na amin'ny maraina mangatsitsika na amin'ny ariva mangatsitsika fa izy kosa atoandro be io izy nandeha amin'ny andro mafana zany io azy eritreretina fa tsy tia hifankahita amin'ireo vehivavy namana izy noho ny toetra noho ny fiainana zay miainana amin'izao fotoana izao dia teo izy noho ny fotoana satria io zany no very fa mangingina tsy mahita indrindra teo amin'ny fotoana io nefa Jesosy teo amin'ny fatsakana ary teo indrindra no nionany Jesosy tamin'ity vehivavy ity ry namana isany na inona na intony na antony anaovan'ity vehivavy ity an'izany fotoana andehanana atsaka zany dia io fotoana io no nanova ny fiainany tamin'ny fiainana tamin'i Jesosy dia ampahery anao fa amin'ny fotoana rehetrarehetra amin'ny toerana rehetrarehetra zay fantatrao fa ivelonao fa manahirana dia eo amin'ireny fotoana reny Jesosy afaka miditra antsehitra eo amin'ny fiainanao tahaka ity vehivavy ity rehefa niona teo dia inona ny zavatra nitranga amin'ny andininy fa fito ary nisy vehivavy Samaritana anankiray avy atsaka rano dia hoy Jesosy taminy omeo aho hosotroiko naninona Jesosy nangataka rano Jesosy fa ary valy tenyilay vehivavy amin'ny andininy fasivy fa hoy raha vehivavy Samaritana taminy nahoana ianao no jiosy ka mangataka amiko hosotroana nefa ao vehivavy Samaritana avy hatrany dia nilaza ny zavatra misy ilay vehivavy ary tsy nandainga izy nahoana ianao no mangataka rano amiko ianao jiosy ianao lehilahy za Samaritana za vehivavy ary namana isany nanakana n'ilay vehivavy tsy hanolotra izany fahasoavana izany ho an' Jesosy ny fifankalahana nisy teo amin'ny Jiosy ny Samaritana nanakana azy tsy fantony iza ty eo anoloana ity fa noho le fifankalahana zay efa iainana dia tsy mba nainana raha ohatra hanome le fahasoavana amin'ny Jesosy izy nefa mahafinaritra hoy ny taridalatsika nefa dia niezaka ny ahita fanalahidy hanokatra io fo io Jesosy fantatra Jesosy ny ao am-pony ty vehivavy ity tahaka an'izay iseho tamin'ny Nikodemosy tadidinao ve ny feonan'i Jesosy tamin'ny Nikodemosy zay tsy fantatry Nikodemosy akory ny zavatra mitranga ka natonga Nikodemosy hoe ahoana moa natonga ny zavatra izany ahoana natonga ny olona lehivenana kibondreny ka ho ateraka indray dia tahaka zany koa ny zavatra nitranga tamin'ity vehivavy ity hoy ilay vehivavy tompoko tsy manana fanovozany ianao sady lalina ny fatsakana ko aiza no azonao izany rano velona zany satria namaly Jesosy amin'ny andininy fasivy o Jesosy andininy fasivy fa hoy raha vehivavy taminy nahoana ianao no jiosy ka mangataka amiko sotroana nefa ho vehivavy Samaritana fa ny jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana Jesosy namaly ka nanao hoe taminy hoe raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho sotroko dia ianao no angataka taminy ka nomeny rano velona taitra lay vehivavy aiza ianao tsy manana fatsakana ianao tsy manana fanovozana aiza nazona zany rano velona zany eo lay vehivavy tsy fantatra lay vehivavy ny tampony Jesosy ary tahaka ny Nikodemosy ity vehivavy ity samy nampitodian' Jesosy ifantoka amin'ny fahamarinana ara-panahy ambony eo amin'izay ilain'izy ireo no nitarian' Jesosy ny resaka ny zavatra nisy zany na i Nikodemosy na ilay vehivavy Samaritana samy nila ny fanandramany fiovam-po namana isany ianao ihany koa misy fanandramana tian' Jesosy iainana aminao omenanao amin'ny alalana zany lesona izany hoy ny voalazany hoe marina fa tena sarobidy eo amin'ny fiainan'ny olombelona ny rano dia inona tokoa moa ny zavatra misy rehefa tsy misy ny rano iarahantsika malala ny zavatra misy ankehitriny
ny rano ilaina amin'ny fiainan-davanandro kanefa ity rano lazainy Jesosy ity tsy takatrilay vehivavy fa hoy Jesosy hoe fa na iza no misotro ny rano zay omeko azy dia tsy angetaheta mandrakizay fa ny rano zay omeko azy dia loharano miboiboky ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Fiainana mandrakizay. Jesosy no loharanonaina ho antsika. Ry namana isany firifiry ny fanamangetaheta ankehitriny no ampototry ny rano velona nefa mibanjana lavitra mitady loharanonaina. Teo dia taitra ilay vehivavy ka hoy ilay vehivavy manao hoe tompoko omeo an'izany rano zany a tompo omeo an'izany rano zany a hoy ity vehivavy ity satria ina zavatra nitranga taitra izy. Taitra ilay vehivavy ary dia nangataka izy mba omeo an'izany rano zany aho mba tsy angetaheta na aketo atsaka intsony. Zany no iveriny ty vehivavy ity nieritreritra izy manao hoe raha mandray an'izany izy dia tsy misy fotoana tsy afaka tsy maketo intsony aho dia tsisy mahafantatra intsony ny mombamomba. Ry namana isany nandray ara-paky teny an'ilay teny momba ny rano ilay vehivavy kanefa zavatra ara-panahy no nitenenin' Jesosy. Tomboko meo an'izany rano zany a mba tsy angetaheta intsony ary tsy aketo intsony mba hampiena ny mety hifanenako amin'ny olona niova nefa ny toe-javatra teto teo amin'ny fotoana ity. Zao ny voalaza eo ny 110 o Jesosy taminy andeha ary atsoy vatinao ka makanesa ty taitra ilay vehivavy. Atsoy vatinao ka makanesa ty ny pararehetra ilay vehivavy nandrezany tenin' Jesosy izany toy ny hoe nisy tanana tsy fantatra namadika nitakely amin'ny fiainany ka nampiariarina zavatra niriny na venina sy nokobonina ela tao. Ry namana isany ry mpiara-mandinika ry mpiara-mianatra malala tsy azotsika hanafenana Jesosy. Tsy azotsika hanafenana Jesosy ary teo dia nisy fampiresahana nataon'izay ilay vehivavy Jesosy ilay vehivavy manao hoe tsy manambady any ahy dia hoy Jesosy marina ny voalazanao fa tsy manambady ianao fa saingy efa manambady indimy ianao sady tsy vadinao ilay toeranao ankehitriny. Dia hoy ilay vehivavy marina izany voalazanao izany. Teo dia taitra ilay vehivavy. Dia hoy ilay vehivavy eo andininy 7:10 hoy raha vehivavy taminy tompoko hitako fa mpaminany ianao. Nanomboka teo dia nanaiky ilay vehivavy nanaiky fa Jesosy no ilay mpaminany. Fa saingy izao mbola niezaka ihany ilay vehivavy hiala amina toe-javatra ka nametraka fanontaniana mikasika amin'ny resaka fifanandrina na ny toeram-pivavahana sy ny fivavahana indray eo amin'ny Jiosy sy ny Samaritana. Dia tamin'izay toe-javatra izay dia nanambara Jesosy. Nanambarany Jesosy hoy ny voalazany eo amin'ny 9:20. Hoy raha vehivavy hoy Jesosy taminy raha vehivavy mino aho fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny ray ianareo mivavaka izay tsy fantatrareo fa izay kosa mivavaka amin'izay fantatra izy satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Dia tarika Jesosy fa tsy amin'ny alalan'ny toerana akory no mazava-dehibe ny fivavahana amin'Andriamanitra fa ny fiakofana amin'Andriamanitra dia fivavahana tena izy, fivavahana afantarana fa izy no mpamonjy antsika ary izay no mahatonga azy eo amin'ny 9:17 manao hoe fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka no hivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Zava-dehibe no nitarihan'i Jesosy an'ity toe-javatra ity. Ary teo dia taitra ilay vehivavy ary ny zavatra nisy dia izao nanomboka linany amin'ny Jesosy ny amin'ny Mesia ilay vehivavy ary dia nambarany ilay vehivavy eo 9:20 manao hoe hoy raha vehivavy taminy fantatra fa avy ny Mesia fa ka rehefa tonga izy dia ambarany amintsika ny zavatra rehetra. Dia hoy Jesosy taminy izao izay miresaka aminao no izy. Gaga raha vehivavy, gaga ilay vehivavy manoloana azy ilay Mesia, manoloana azy ilay mpamonjy. Inona ny zavatra antranga ny entanentana ny tompony ary tsy voatazona ilay vehivavy, tsy voatazona raha vehivavy fa ny laozany ny siny ka niazakazaka nakany an-tanàna izy. Ry mpiara-mianatra malala isany na iza manaiky an Jesosy ho tompo sy mpamonjy
na iza resy lahatra fa Jesosy ny mpamonjy tsy tafo Andriamanitra netana fiainao faliana le vehivavy nahitany Kristy na velany sininy lay rano zay antom-piainana najanony teo fa lasa izy niazakazaka nakana tanàna nizarany fanandramany voavy noraisiny teo amin'ny fotoana io nitantara tamin'ny olona izy inona zavatra nitranga resy lahatra ny olona tamin'ny fotoana io ary nafinaritra dia zao maro ireo olona niazakazaka fa any tanàna tany niazakazaka amin'ny 9:7 ary maro ny samaritana amin'izany tanàna izany no nino an Jesosy no ny filazandra vehivavy nino vehivavy ratsy fitondran-teny vehivavy anankiray izay tsy azony olona iainana iraisana loatra no indro manambara ny amin'ny Jesosy ary resy lahatra no ny filazan'ity vehivavy ity ary zay le andiny no manao hoe ny amin'ny 9:7 sy 12:7 manao hoe ary maro no nino ny teny nataony tamin'ny ravehivavy ka nanao hoe tsy no ny filazanao ihany no inonay fa ny tenanay no mandre ka fantatray fa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao nijoro vavolombelona ireto samaritana reto nanaiky izy ireo ary voalaza fa nangataka an Jesosy Jesosy io mitoera eto aminay ary Jesosy dia nijanona teo ary ny zavatra nitranga noravahany Jesosy ny rindrina mampisaraka any jiosy ny jentilisa noravahany Jesosy ny sakatsakana rehetra natory tao ohatrano samaritana izy nyray latabatra taminy teo amin'ny fiaraha-mihinana Jesosy ry mpiara-mianatra namana isany mbola misy rindrina ve mbola misy sakatsakana ve tsy ahafahanao mifandray amin'ny Jesosy tsy mifandray amin'ny hafa raha ekenao androany Jesosy ilay misy Jesosy ilay mpamonjy dia izy no hiditra ao an-tsehatra satria Jesosy tsy nanaingana fiangonana ny fahasamihafana sy saranga fa amin'ny Jesosy izao sy anao iray ihany izao sy anao tokana ihany izao sy anao samy tiany ovonjena ka miantso anao indray amin'ity androany ity mba raha mety ianao dia andeha mba anao takan'ilay vehivavy samaritana isika anapa-kevitra ilaza amin'ny hafa ndao re fa i Jesosy no mpamonjy dia hita ianao indray ny Andriamanitra ombanao an'izy ka ny teny rehetra izay niarantsika ny andra teo dia mba nanaovantsika fanandramana indray andao ho toanantsika indray ity sekolitsika ity amin'ny lalana fanatitra ka dia natanteraka an'izany isika amin'izao fotoana izao ivavaka risika Andriamanitra rainay tsara nila izay ny an-danitro misaotranao izay no ny fitiavanao anay ka nahafahanay niara-ny anala sy namerina ny teninao tamin'ity androany ity ka nahafantaranay ny fijoroana vavolombelona nataon'ireo samaritana tamin'ny alalan'ilay vehivavy anankiray izay nanaiky anao tompo sy mpamonjy ny fiainany ampio ihany koa izahay amin'ny alalan'ny fanenao masina mba hanaiky anao ho tomponay sy mpamonjy anay ka sahinay ny mizara indray amin'ny hafa ka na inona mety ho sakana na rindrina manakana anay tsy anatanteraka an'izany dia anao no anala izany rehetrarehetra izany ka ahatonga anay ho ijoro vavolombelona amin'ny fotoana rehetra dia mitahizo mpiaino izao
mitahihana tsirairay avy raha sitraka ao andriamanitra dia mifankahitandray izahay amin'ny manaraka kanefa tsy ny sitraponay no atao fa aoka ny sitraponao iriry any no tanteraka eo amin'ny fiainanay ny vavaka dia tonony nasangatana noho ny amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mianatra eo tongotrao